Salama daholo nareo. Zao ny finoana. Zao no felana, zao ny lalaina. Izay efatra izay ireo no atao hoe Malala Sisters. Miampy iray izay tsy eo. Faly be za zay velona mahita anareo indray a. Efa elaela zay tsy niaraka tamin'izao décor zao. Dia mahafinaritra. Ny kilalao antsika androany zany dia inona no entiko? Le izy zany a, rehefa fantatrareo dia mitovy amin'ny principe amin'le hoe je pars en voyage, efa nilalao an'izay kilalao zay nareo. Raha mbola tsy nilalao a, dia ohatra hoe manomboka zany le iray dia miteny hoe andeha voyage a, dia mitondra an'izao manaraka anazy eo a, tsy maintsy miverina mamerina zavatra rehetra nitenen'ilay anankiray hoe andeha voyage dia hitondra an'izao, ary manampy teny anankiray ihany koa manao an'izay koa ny anankiray a, dia mihodinkodina eo foana mpandrapa tsy ahitan'ilay iray na tsy ahatadidiavan'ilay anankiray ny teny eny antsefatsefany. Tsy haiko na mazava zany na tsy mazava fa androany zany izy nizarazarainay catégorie hafa fa tsy nijanona teo amin'ilay hoe voyage fotsiny. Dia tiana préciser-na koa zany a fa atao amin'ny teny gasy daholo ny teny rehetra izay ho tenenina eto a, fa izay mot zatra tenenintsika amin'ny teny vahiny a dia tenenina amin'ny teny vahiny foana. Ndao zay re! Catégorie voalohany zany a dia le any am-pianarana. Andeha any am-pianarana dia hitondra rano. Andeha any am-pianarana dia hitondra rano sy penina. Na any am-pianarana dia mitondra rano, penina ary ka indrindra mitete amin'le teny gasy fa sady tia tsika teny gomme zao dia. Ay dia famafana. Hiditra amin'ny catégorie manaraka indray tsika. Un point zao ny lalaina dia deux points indrindra amin'ny farany no resy. Dia izay resy amin'ny farany adinonay ny teny gasy teo fa hihinana panty. Panty. Hihinana paty manta. Dia tena gasy loatra izany satria tsara ny paty manta. Fa bon nareo Fa aza andrasana satria sao dia makarary. Tsy hainay tsy makarary sa tsy makarary fa aza andrasana. Bon tonga amin'ny catégorie manaraka tsika izao a dia ny hoentina any amin'ny plage. Andeha any amin'ny plage aho dia mitondra maillot. Andeha any amin'ny plage dia mitondra maillot sy rano. Andeha any amin'ny plage dia mitondra maillot, rano sy kiraro. Mandeha any amin'ny plage aho dia mitondra maillot, rano, kiraro sy panier. Andeha any amin'ny plage dia mitondra maillot, rano, kiraro, panier dia figo. Andeha any amin'ny plage dia mitondra maillot, rano, kiraro, panier, figo dia crème solaire. Andeha any amin'ny plage aho dia mitondra maillot, rano, kiraro. Zay le panier. Ty catégorie manaraka ty zany a dia mba novaina kely hoe avy any an-tsena indray a, satria raha andeha any an-tsena inona fotsiny moa no vimbinao? Panier sy sachet. Harona kay. Harona dia sachet. Avy any an-tsena dia mitondra karaoty. Avy any an-tsena dia mitondra karaoty sy paoma. Avy any an-tsena dia mitondra karaoty, paoma, courgette. Avy any an-tsena mitondra karaoty, paoma, courgette sy tsaramaso. Avy any an-tsena dia mitondra karaoty, paoma, courgette, tsaramaso ary shampoing. Avy any an-tsena mitondra karaoty, paoma, courgette, tsaramaso, shampoing, vanille. Avy any an-tsena mitondra karaoty. Ity catégorie anankiray zany dia izay hoe avy any amin'ny restaurant zay dia mihinana dia mitondra. Zao manomboka e. Tena tia sakafo be mihitsy zay raha tsy araka anareo a. Toy izao avy any an-tsena sakafo dia izao mbola sakafo ihany. Bon. Avy tany amin'ny restaurant dia nihinana pizza. Avy tany amin'ny restaurant dia nihinana pizza sy frites. Avy tany amin'ny restaurant dia nihinana pizza, frites sy jus. Misotro jus. Any amin'ny restaurant mihinana. Dia efa impiry nitsofotsofoka Efa tsy mahalimatra mihitsy io. Raha te ho tezitra nareo dia lalena tezerana rehefa fohy kely ny vidéo satria tsy maintsy tonga lavitra mihitsy ilay izy zay sady dia ho faty. Pizza tsy maintsy mamela. Zay zany fa resy lalaina. Alohan'ny hanaovan'ny gadriny moa zany a, dia tianay ho resahana fotsiny fa maninona izay elaela tsy nanao vidéo. Rehefa fantatrareo moa zany dia amin'izao zay sahirankirana satria manenjika ny fianarana, noho izany zay dia mila s'organiser kely amin'ny emploi du temps anay sy ny firattrapena ny cours sy ny sisa sy ny sisa. Noho izany a, raha ohatra nareo mankafy carnet mitovy aminay dia. Aza misalasala mandeha mitsidika ny page ny Tia Perso reto a, dia samy manana ny carnet personnalisé anay zay a, ahafahanay miorganiser ny fotoananay sy ny zavatra rehetra. Tia Perso dia afaka manao carnet amin'izay tianareo, grammage zay tianareo, page zay tianareo a, couverture zay tianareo a, ny point sa hoe banga fotsiny sa hoe ligne, zay tianareo, nareo daholo misafidy, dia afaka anaovanareo zay tianareo ny carnet azonareo, na hanao dessin fotsiny nareo a, na dia anoratana zavatra any am-pianarana. Ny anahy zao miorganiser ny fianarako a, dia ito zany zao ny première page ny carnet-ako. Eny e, raha ohatra hoe misy intéressé nareo dia afaka tonga ihany dia manontany sotra zany a. Samy afaka safidy izay sahaza azy a, dia samy afaka mahazo izay tianareo fa tena satisfait be a, dia afaka manao livraison koa zareo. Aza misalasala mandeha mitsidika ny page zareo a, mba ahafahanareo miorganiser tsara ny fianaranareo sy ny andavanandronareo. Le gage lalana zany a, dia hihinana an'ity pâte Barea kely ty a, izy ray manontolo ty. Tsy dia tena tianay hohaniny loatra koa le izy sao dia marary dia be toy izay. Sady influence aminareo koa manko le sao dia misy anarana pâte Barea manta koa nareo. Tonga dia hohanina izy io fa tsy tsara. Tsy mitohy le pâte presto reny tsara, laingako zany. Ohatran'ny caca pigeon, laingako zany. Vidiny zany vidéo anay androany a, raha nahafinaritra nareo a, dia aza misalasala miréagir amin'ity vidéo anay ty a, dia aza adino koa midentifie ny namanareo ao amin'ny commentaire ao ahafahanareo milalao an'ity kilalao ty miaraka. Aza misalasala koa mizara an'ity vidéo ty. Aza adino mandeha tsidika ny page ny Tia Perso a, sy mandeha mametraka j'aime kely any. Veloma!